Fahasalamanao. Fahasalamako. Fahasalamantsika. Soa i Madagasikara. Mbola faly hatrany izahay eto amin'ny onjam-peo Soa i Madagasikara manolotra anao ny fandaharana ny fahasalamana. Araka ny hitantsika amin'ny loharanom-baovao samihafa dia miha-mitombo ny isan'ireo olona voatily ho mitondra ny virus Covid 19 eto Madagasikara. Tsara araka izany ny manao jery todika momba an'ito tsimokaretina ito. Inona moa izany Covid 19 izany? Araka ny voambarantsika teo aloha dia virus ao anatin'ny sokajy Coronaviridae ity virus Covid 19 ity ary voatily tamin'ny taona 2019. Ny Covid 19 dia azo alavaina hoe Coronavirus Disease 19. Koa satria izy mitondra ny acide ribonucléique na ilay hoe ARN dia mila miditra ao anatin'ny sela iray izy vao velona ary afaka mifindra. Araka izany, ny fifindrany dia ny piti-drora rehefa miteny ianao, rehefa mihevina, rehefa mikohaka. Mifindra ihany koa izy amin'ny alalan'ny tanana izay matetika mikasika ny tava, manala hidihidy ny maso, entina eny am-bava, misikotra orona ihany koa. Ahoana ny fisehon'ity aretina ity? Hatramin'izao dia mbola eo an-dalam-pikarohana ireo manam-pahaizana ka tsy misy endrika manokana hita mivantana manambara ny fisian'ito aretina ito hatramin'izao. Ao ireo voan'ny tazo, marary tenda, voan'ny sery sy mikohaka, ireo mivalana, ireo marary an-doha na koa malemy tampoka ny ilany, sy ny sisa sy ny sisa. Izany hoe raha tsy mahazo aina tsara ianao dia manatona mpitsabo. Marihina fa raha sempotra ny olona iray izay mitondra ny tsimokaretina Covid 19 dia antsoina hoe SARS-CoV 2 izany aretina izany ary ahiana ny ainy. Mahafaty ny Covid 19. Mamirifiry aza, mamirifiry ny antsika, Tompo ô ny foko aza, aza avela hangatsiaka, Ho tia anao mandrakizay, N'inon'inona re anjo. Ny fitiavana anao ry Ray mibahan-toerana ho am-po. Ahoana ary ny fiarovana sy ny fitsaboana azo atao? Aleo misoroka toy izay mitsabo hoy ireo olon-kendry. Ny fisorohana ny fifindran'ity valan'aretina ity dia ny manasa tanana matetika amin'ny savony izay atao mandroatra tsara, ny fanajana ny fifanelanana farafahakeliny iray metatra eo amin'ny olona roa, tsy azo atao ihany koa ny mivorivory. Ary raha marary ianao dia manatona mpitsabo ary aza mifanerasera amin'olon-kafa sao mamindra ny fiarahamonina. Toy ny nambara tetsy aloha, amin'ny maha vaovao an'ity aretina ity, dia mbola tsy misy fanasitranana azo atolotra hatramin'izao. Ny sampan-draharaha misahana ny fahasalamana dia manome toromarika hitsaboana ireo mararin'ny Covid 19 amin'ny alalan'ny hydroxychloroquine na hoe Plaquenil miampy azithromycine na hoe Zithromax. Ny fikarohana izay novoizin'ny Profesora Raoult momba an'io fitsaboana io dia manome fanantenana raha toa ka omena ireo ahiana ho marary ny Covid 19 dieny am-boalohany izany. Ny fikarohana momba ny fanefitra kosa dia mbola azo lazaina hoe lavitr'ezaka. Marihana etoana fa tsy mitovy avokoa isika manoloana ny Covid 19. Ao ireo taizan'aretina ka marofy dia marofy, isan'izany ireo taizan'ny sohika sy ny kohodava vokatry ny fifohana sigara, ny traotraoka na hoe bronchite chronique. Ao ireo voan'ny diabeta, ao ireo miakatra tosi-drà sy marary fo isan-karazany. Ao koa ireo taizan'aretina samihafa toa ny homamiadana, ny sida, ny aretin'ny aty toy ny hepatite B sy C, sy ireo mararin'ny voa na hoe insuffisant renal. Ireo sokajin'olona ireo dia marofy koa ahiana ny ainy eo anatrehan'ny Covid 19. Raha fintinina dia izao, mihamihanaka eto Madagasikara ny Covid 19 izay aretina mafy indrindra fa ho an'ireo marofy taizan'aretina samihafa izany. Tsy misy fomba fanasitranana mahomby izy io hatramin'izao ary ny fanjakana dia manoro ny fampiasana hydroxychloroquine miampy azithromycine dieny am-boalohan'ny aretina. Ny fanefitra kosa dia mbola lavitr'ezaka amin'ny fikarohana. Araka izany, aleo misoroka satria tsy afaka mitsabo. Manasà tanana amin'ny savony matetika. Hajao ny fifanelanana iray metatra farafahakeliny mba tsy hamindranao amin'ny hafa ary mba tsy hahazahoanao ny piti-droran'ny hafa ihany koa. Tapeno ny vava raha mikohaka na koa rehefa mihevona ary indrindra ajanony ny fivoriana eny eny am-piangonana sy eny amin'ny toerana samihafa. Aza adino manatona mpitsabo raha tsy salama ianao. Koa mirary fahasalamana ary mirary soa ho antsika tsirairay avy. Fahasalamanao. Fahasalamako. Fahasalamantsika. Soa i Madagasikara.